Faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Volon'andro fahavaratra hatrany no mandrafitra ny andro eto Madagasikara. Izany hoe ny talio ny amin'ny tapany avaratra ary tsioka miovaova kosa ny amin'ny tapany atsimo. Dia vokatr'izay dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso alahady. Ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara sy ny amin'ny faritra atsinanana iray manontolo iny. Andrahona kosa ny andro na andrahona vitsy na hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa hiseho izany aorian'ny fisavan'ny zavona na ny zavon-tany mando vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy ny oram-baratra any amin'ny faritanin'Antsiranana, ny faritanin'i Toamasina, ny faritra Sofia, Boeny, Betsiboka, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa indrindra any amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty amin'ny faritra Analamanga ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 16 hatramin'ny 17 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, ny morontsiraka 23 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana voatombantombana dia 34 degre celsius ny ambony indrindra. Hitantsika mandrakariva any Maevatanàna any ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo manodidina ny 27 na 28 degre. Any amin'ny faritra atsimo any dia 29 hatramin'ny 31 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hibaliaka be ny masoandro any Bangkok any. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, ho lalovan-drahona faritr'i Paris sy Maurice, hanorana malefaka any Johannesburg, hanoram-baratra ny faritr'i Seychelles ary hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Comores. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 15 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora mahery 23 minitra. Dia iny no mamarana ny vaovaon'ny toetry ny andro amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.